Eto zahay manambara ny Toliara ray manontolo, tsy vaky volo. Raha niresaka izahay tamin'ny Président République mivantana dia zao navalina anay, tsisy zavatra afaka mijoro na mihetsika eto Toliara ary tsy mahazo manao activité eto Toliara ny Base Toliara raha tsy tonga aho hiresaky aminareo zanajiaky injay. Gaga anefa zahay fa Mitsolotsoloka amin'ny fokontany ireo iaby ny Base Toliara. Manao fandresen-dahatry, manao asa tana-maro. Mangataka zahay ary mampandre anareo. Raha ohatry zany mahazo autorisation ny Base Toliara, dikan'izay automatique mahazo koa zanajiaky. Satria samby rinara zahay io tsy mahazo manao hetsiky. Ka fahasehonay manomboka androany, hanao fangataha zahay amin'ny préfet. Satria fa mahazo Base Toliara. Haneho ny herinay koa zay zanajiaky zay contre ny io Base Toliara io eto Toliara. Hanao fangatahana am préfet zahay hanao fivoria eo amy Ave Maria ary mangataky zahay mpitondra fanjakana mba ho enkeninareo io fangatahanay io satria marina fa voavidim-bola nareo eto aby satria tsy hainareo ny fotony mainty amizao. Laha tao zany ny resaky natao taminareo taby, samby nangataky taminay nareo hoe aboahonareo ny maharary anareo zanajiaky, ary nambaranay anareo, resy lahatsy nareo hoe tsy mety marina io place io ary tsy mety marina io zavatsy io atao eny Andaboy. Gaga nefa zahay nareo androany ndraiky mandefa base reo atoy. Ka zahay fa maharary anay raha toy. Ary zahay isa fa président teony. Fa tsy handefitsy zahay. Fa na iza na iza militsy bakao, hataonareo mandeha basimpia zay zanajiaky, fa vonona zahay nanik'izao, fa vonona ary fa tsy himpoly. Ka zay apetsanay aminareo. Raha ohatsy anareo mananjala, nareo fanjakana sy ny base Toliara, ao Toliara maloto, feno fako ony, rano ony mbo tsy vita ao, diovinareo, enganareo Andaboy toy. Zahay mahavita ny toy. Misaotra tompoko. Fa maharey koa zahay tsahotsaho fa hoe hilitsy ato Andaboy hanao asa tanamaro hamboly zanakazo base Toliara. Niangaviako tompoko mifanajà ny raha manahaka an'izao satria mbo tsy misy raha tampaky eto hoy Andriamatoa Filoha Repibolika nifampiresaka taminay na ato amin'izahay Zanadriaky na any amin'ny Masikoro, izay ny feon'ny henonay ka mahagaga anay Base Toliara manao recrutement amin'ny la ville iny kanefa mahaga amin'ny fokontany io kanefa mahagaga anay maro akata Ambantavily ao tsy asan'ny Base Toliara fa no Andaboy aty avao zao raha manahirana azy ka fa victime zahay eto ary fa manan-keloka zahay eto mpikambana fa itony raha tiako ambara sao de hanahira ho anareo mpitondra fanjakana raha ohatsy ka base Toliara manao recrutement manao asa Andaboy ao fa zahay ato fa après ny tsy folia ambavanay eto fa laha misy ny anakinay ny taranakinay manday asa base Toliara handeha manadaboy any fa hamono zahay ary hifamono aza ka mampitandrina mialoha zahay amizao aloha fifandraisa raha manahaka anizao fa saro-piaro zahay satria tsy vonandroany na saro-piaro ny Zanadriaky. Fa zahay eto tompoko Zanajiaky mbo tsy resy lahatsy, mbo vonona izahay hanao sorognainay raha misy gny fifidianan-draha ato ato surtout fa io Andabo io saro-piaro zahay. Zahay naniky zao zany fa vonona na ino hijoro na ino hitsanga na ho lentà zahay na ho vonoe. Andaboy tsy foenay ary tsy homianay vazaha na ino hitsanga na ino hijoro. Mankasitraky tompoko.